Miarahaba anao izay manaraka ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso faha 27 ny volana aogositra 2016. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia somary manao volon'andro ririnina tanteraka isika, izany hoe somary midina ny maripana amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy. Raha mikasika ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina kosa dia ahitana orana malefaka raha ho an'ny faritr'i Sava, ny faritra Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Haka endrika orana tandrifin-drahona kosa izany raha ho an'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny Atsimo Atsinanana mahazo ny faritra Ihorombe. Andrahona kosa amin'ny ankapobeny ilany atsinanan'ny faritra ampovoan-tany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka ho amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo ka hatraty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany. Mbola ahitana endrik'orana tandrifin-drahona hatrany raha ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny faritra Ihorombe ary ny faritra Anosy. Andrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny faritra ampovoan-tany. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Efatra degré celsius ny maripana ambany indrindra ary manodidina ny 11 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany. Mihoatra ny 16 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Ny maripana ambony indrindra kosa dia any Mahajanga no ahitana azy 32 degré celsius, manodidina ny 21 sy 20 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary 21 ka hatramin'ny 32 kosa raha ho an'ny morontsiraka manodidina an'i Madagasikara. Raha ny toetry ny andro ho an'ny tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa somary ahitana orana tandrifin-drahona ho an'i Johannesburg sy Nairobi ary any Bangkok. Andrahona ny andro Milan ary fandibin-drahona sy ny masoandro ho an'i Paris. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina Madagasikara kosa dia hifandibin-drahona sy ny masoandro raha ho an'i Port Louis, Seychelles ary Comores. Hibaliaka kosa amin'ny masoandro ho an'i Saint Denis. Dia izay indray ary ny azo atolotra antsika dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.